Izy ny hetsika goavana izay karakarain'ny Federation ny skoty eto Madagasikara izay tanterahana ny Moramanga amin'ny taona ity ireo antily rehetra manerana ny nosy no asaina raha ny fanazavana. Antily manodidina ny 5000 hatramin'ny 6000 eo no endrasana mandritra ilay hetsika lehibe nampitondraina ny lohateny hoe Jambore Itsy 7800 izay karakarain'ny Federation skoty eto Madagasikara any Moramanga ny 30 Aogositra hatramin'ny 9 Septambra ho avy izao. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny 50 taonan'ny antily eto Madagasikara ity fionambian'ny Moramanga ity. Ny antily Madagasikara izay fikambanana manao skotisma ao anatin'ny fiangonana katolika dia mankalaza ny 50 taonany satria niorina tamin'ny 1800 dia feno 50 taona izany tamin'ny taona lasa 1800. Ho famaranana azy dia isy ny hetsika lehibe izay ataonay hoe jambore. Jambore moa dia avy amin'ny teny afrikana izy io, avy ao Afrika Atsimo, izay midika hoe rassemblement, famoriana lehibe zany. Dia io jambore io no ho famaranana ny 50 taonany antily Madagasikara sy skotisma eto Madagasikara amin'ny ankapobeany dia atao ao Moramanga. Dia nomena ny anarana hoe Jambore Itsy 7800 sy 2000. Misy fotokevitra telo lehibe no manosika ny antily Madagasikara amin'izao fankalazana 50 taona izao. Dia eo ny resaka fitiavatanindrazana, resaka fandriam-pahalemana ary ny zavaboary. Nampiseho ny fahavononany ary hitondra ny anjara briky amin'ny fanarenana ny firenena ihany koa ny antily. Amin'ny asa fanabeazana ny ankizy sy ny tanora dia hitondra ny anjara briky amin'ny fanorenana ny fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena amin'ny alalan'ny fivoizana ny fitiavatanindrazana sy ny fandraisana andraikitra eo amin'ireo ankizy sy tanora malagasy ireo. Fanamarika ity fionambe Jambore Itsy 7800 ity ny asa maro samihafa izay sahandro tily andray anjara, isan'izany ny asa tanana, ny ara-kolotsaina, ny informatika sy ny fambolena ihany koa. Mahatratra 5000 sy iray alina ankehitriny isan'ireo tily manerana nosy mitsinjara amin'ireo distrika 20 amin'ireo ho 20 misy. Fanadidina ny kitoko lasa kovavy ndeha isarahantsika raha mitita karivana latsinainy ity dia mametraka veloma mandrapitafa ho amin'ny rapitsindray velo maro toko.